Salama tompoko ô! Iza mbola tsy tany Italia ka te ho any Italia hihinana an'izany pizza italiana izany? Ato amin'ny Bases Chris no misy ny pizza italiana. Izany no tena hoe vrai pizza italiana. Sady afaka aterina any an-trano ho antsika izay manodidina an'Ankadivory, Ambohimamory, Ambodirano, Antanimenakely. Dia ny vidiny koa mirary dia mirary satria 20 ariary monja ny anankiray. Dia misy koa pizza voatetika 2000. Dia afaka ankafizinao satria amin'ny vidiny mora 2000 nefa pizza italiana. Dia ny pizza petit modèle 1500 ariary. Ka tongava ary atao Base Chris fa ato ny pizza tena hoe pizza italiana.